Salama daholo e! Ho an'ny Malagasy mpiray tanindrazana no andefako zao hafatra zao. Niaraka nahita tsika tamin'ny omaly ny fandraisam-pitenenana nataon'i i Andry Rajoelina. Dia amina toerana inona moa zany? Maka sisiny, sisiny amina efitrano kely. Filoham-pirenena maka sisiny amina efitrano kely satria any amin'ny hotelin'ny namany mpiaraka misaosy aminazy izy amin'ireny fotoana ireny. Dia alaina le logo, logo-n'i Madagasikara iny zany ny bricolena dia napetraky teto. Efa tsisy ny sainam-pirenena, efa tsy inona moa zany tsy ao amin'ny tsy ao amin'ny lapa izy na biraom-panjakana fa dia any amin'ny sisiny any Sainte Marie any. Dia alaina amin'ny téléphone portable ny ny vidéo président va, alaina amin'ny portable dia alefa any amin'ny tvm dia ody bricolena eo dia amboarina. Dia zany, zany ny mbola antenaintsika ho filoham-pirenena. Le inona moa zany le tsy fisiana fanahy mihitsy. Dia ankoatr'izay an, dia tena tsy menamenatra mihitsy, tsy menamenatra mihitsy na ny kely an, no mbola mandainga sy mbola mampanantena. Efa 16 taona izy, izay foana ny discours-ny hatramin'izay hatramin'izay an, dia tena tsisy henatra, tsisy tahotra, tsisy fanahy na ny kely. Amin'ny maha olombelona mantsy ianao fa hitanao zany tena tsy voafehinao ny ny zava-misy, tsy voafehinao tena hoe potika daholo ny rehetra rehetra, ny olona efa tsy tsisy tsisy tia anao intsony an. Jereo ny inona moa zany ny commentaire fa misy mpamafa commentaire satria attaquer-n'ny olona izy zany. Be dia be ny olona efa tsy tia anazy intsony ny gasy an, dia fafana le commentaire, fakana ny commentaire dia rehefa vita le kabary an dia hidiana le commentaire. Dia fantatrao zao fa efa tsy tian'ny olona tsony ianao fa tsisy mila anao tsony an. Dia mbola tsy menamenatra ianao no mandainga dia lazainao fa retsy le tanora Gen Z retsy, iretsy le le tanora mitaky ny zo fototra, iretsy indray no helohinao, mi accuser-nao hoe hoe ireo ny mpandroba. Nefa ny olona rehetrarehetra manana vidéo fa n'inona moa zany? Gros bras karamain-dralahy no mandeha mandroba sy manompa fanahin'olona sy manapotika. Dia efa hitan'olo zao fa ny zandary, ny zandarim-panjakana, ny zandarim-panjakana malagasy no maniraka olona mandeha mandroba. Aiza no misy ny firenentsika amin'izao fotoana izao? Aiza? Tsisy tsony zany ino fanahy zany, tsisy tsony zany moral zany a. Fa dia tena Inona moa zany? Fitondrana totakely, fitondrana jiolahimboto. Ka androany an, na vitanareo androany an, ny fanasoan'ilay rangahy io na tsy inona moa zany? Hijanona amin'io mandrava-faty nareo. Fa raha olona efa tsy lany henatra, olona efa tsisy fanahy ohatran'io an, no mbola eritreretinareo fa azo atao filoham-pirenena dia tena anjaranareo sisa, anjaranareo sisa ny mieritreritra an'ilay izy. Misy mieritreritra hoe haka ny inona moa zany programme andreo mantsy dia hoe mody ahongany Andry Rajoelina dia avy eo ampidirina eo i iza moa Rakotamby hanao inona moa zany inona moa zany directoire militaire ho entin'ny miaramila io a, de avy eo a en 2028 de afaka miditra indray satria ny miova ny constitution a, zay ny planning an'io fa aza ahongana na ka ohatra zao. Raha za a, de tsy hay izay fandehany any amin'ny tohiny any directoire militaire sy rehetra rehetra zany a, raha za a, tsisy maha filoham-pirenena intsony, olona tsy manana ny toetra, tsy manana fanahy. Hitondra fihehena tsony a raha olona ohatran'i Rajoelina sy ny ekipan'ireo. Tsy possible tsony. Tsy hay na hoe stratégie ny aza manaraka an'izao aza manaraka an'izao. Olona tsy menamenatra mandainga hoe re tsy mamono olona. Nefa zalahy no mamono olona. Eto hoe zandary ve, zandary karamaina io mbo tavandrain'io inona moa zany ny vahoaka ve? De miaraka mandainga, miaraka mandeha manokatra fivarotan'olona ary de mamela an'olona mamaky. Dia tsisy hita mihitsy ny zandary sy ny miaramila. Ah, efa tena latsaka ambany tanteraka ilay firenena e. Latsaka ambany tanteraka ny firenena. Tsisy azo antenaina intsony a, na ianareo hanova zao na tsy hanova, fa tsisy azo antenaina intsony io. Ah. Dia aiza ve dia misy an'izany colonel avy any Morondava any. Isan'andro izy amin'ny baiboly mivoaka amin'ny radio fahasoavana moa sy inona any Morondava iny manao asa soa ohatrohatra nefa izy no mandeha miambina particulier olona privé izy miambina any de mipoaka amin'ny basy firy olona maty ripaka. De tonga de zareo Amborodava mihitsy niteny hoe le rangahy zao no lasa any. Olona zandarim-panjakana, zandary karamain'ny vahoaka, de miasa ho an'olona privé de mamono ny Malagasy a, zany zany ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao. Tena voyou, tena voyou. De avy eo i nisy ino moa zany député be vava be mitsoaka de any an-tranony any, any Morondava any. Ka tsy lava resaka ry reto fa de anjaranareo na miteny anglisy izy le hoe it's now or never, na miteny frantsay hoe c'est maintenant ou jamais, fa miteny gasy tsy hitako ny andikana an'izay fa hoe na izao na tsisy. Zay angamba ny azo andikana an'izany a. Fa raha olona ohatran'i Andry Rajoelina reny de jereo tsy voapasoka intsony le lamba. De bricolena fotsiny zary rehetra io. De ny atongavana eo de andainga de mody hoe roahana indray ny inona moa zany ny minisitry ny angovo a, efa alaiko indray le inona moa zany le groupe électrogène avy ery a, zao zao. Tsy izy intsony e, tsy olona tsy manana fanahy, lany henatra. De mandeha ny inona moa zany araka filazan'i Patrick Ramiaramanana de misy camion anaky enina zany feno zavatra aterina any amin'ny jeneraly bomba any a, de miaramila misaron-tava no miambina anazy, mi-escorter anazy. De avy eo koa Sainte Marie ao atao hoe mandeha mouvement be ny avion be dia be mivezivezy ao, tsy fantatra inona ny antony. De avy eo ao Ivato a, misy jet privé tonga de tsy hitan'ny radar, tsy hitan'ny mamono transpondeur. De zany hoe gaboraraka tanteraka zany a, miditra mivoaka zay mivoaka, zay entana avoaka zay rehetra, de tena hoe inona moa zany, fanjakan'ny barreau tanteraka. Fanjakan'ny barreau, tsisy lalàna, tsisy n'inon'inona. De jereo ny zandary sy ny miaramila indray no mitifitra ny inona moa zany ny olona mitaky ny zoany a, nefa mamela ny mpandroba. Zay ho an'i Diego, ny zalahy mitifitra amin'ny sniper, mitifitra mpianatra, mpianatra zao tifirina, tifirina, zandary karamain'ny vahoaka. De iza tsony no tavandraintsika amin'ity firenena ity? Iza tsony no tavandraintsika? Ny zandary, zandary karamain'ny vahoaka no mitifitra ny tanora. De jereo ny zavatra nataon'zareo an'i iza moa i Mbale sy iza moa Fitiavana Mickaël. Tantarainy tao fa de tena daroka sy opa, opa. Zany ny inona moa zany zandary. Zandary zany aty andafy aty a, de tena manaja olona, tena manaja olona. Tsy manana lalana manopa, tsy manana lalana maninona fa tena hoe manaja olona hoe mitazona ny maha zandary anazy. Voninahitra ny maha zandarma. Rehefa manao an'izany fanamiana zany anao de tena voninahitra. Any Jolamboto, Jolamboto, inona ny antony amelazana totohondry sy darodarofan'ny ny olona, olona tsy maninona tsy maninona zao. De nefa ny olona mpangalatra mandroba re jereo lahy fotsiny. De efa tsisy zavatra azonareo antaina intsony io Madagascar io a, raha tsy manova nareo zao. Tsisy zavatra azo antaina intsony fa tena jolamboto sy voyou a no eo amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. De sahan-drahalahy koa ny hoe avelao le ino moa zany le fanao fihetsiketsehana hiditra hiakatra any Ambohitsirohitra ahafahantsika mitifitra anazy. Sahan-drahalahy manao zany mba hiarovana le toerana. Tena mamy de tena mamy le toerana hoe araky ny inona moa zany tombatombana nataon'ny AI, ny intelligence artificielle, ny fananan'i Andry Rajoelina personnel de efa tafakatra any amin'ny un milliard, un milliard de dollars tombatombana nataon'ny intelligence artificielle. De efa manana any amin'ny un milliard de dollars de mbola manao zay fomba rehetra hijanonana amin'ny toerana. Tsy menamenatra maniraka olona, mamparana olona, mitifitra olona. Tsy menamenatra ny mandainga. Any anaty hôtely particulier any no manao émission hoe ry vahoaka malagasy. De hoe inona moa zany marary ny foko. De hoe inona moa izy teo tsy mandrandra manalina mitady vahaolana. Grave, grave le izy fa na io zao a, na vita tanteraka Madagascar. Zao fa tena foteta tanteraka, tsisy tsony zany henatra zany, tsisy tsony zany fanahy zany, tsisy afa tsy ny vola sy ny rehetra rehetra ny miasa. Tsisy ho lazo tavandraina tsony fa de na amboarinareo zao na tsy amboarinareo zao fa de zay zany ny hafatra avy aty amiko e. Ary reo le zandary le midaroka sy mitifitifitra olona reo, repereo ry zareo a, repereo reo olona ina moa zany, elah ve gendarme firy ny grade lah ohatry anona de elah mi se permettre hoe mamono étudiant, milako, mitifitra ny barre réel, fa raha misy mahafantatra ireny a de regleo, regleo tadiavo any an-tranony any. Satria efa tsy, efa tsy fanaja, tsy hoe tsy fanaja fa tena hoe tsy mifampiraharaha intsony. Amin'izay koa rahalahy mba mitandrina, mba mitandrina hoe tsy hamonomono ny tanora fahatany sy vahoaka mitaky ny fahasahiranana amin'ny jiro sy rano ve, zay ve ny lakolakolo sy tifiriny lahy. De maninona raha reglena rahalahy ireny? Alaivo sary hoe iny tarehiny de hita ny anaovana azy. Sura daholo e, sura daholo fa de mazotoa.